Atony fanonisatona rehefa tombo voatahaka izao dia nanolotra fanomezana ho an'ireo olona izay hisahirana eny amin'ny fokontany sy ambalavao hisotro eny ny tranom-piantohana mama. Fotoana izay nanaovana jerytotika ihany koa ny taona lasa sy nampahafantarana ny vina ho an'ity taona roapolo sy roa arivo ity. Volana vao avy Sitiry Rakotarson. Tsara ny vokatra ho an'ny tranom-piantohana mama atao anatin'ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo araka ny tatitra nataon'ny talemy sana ny famokarana raha ny fanazavana dia tsy mitsahamitombo aranarivo ny isan-taona ny isan'ireo fiara miditra ao amin'ity tranom-piantohana ity. Voaloha ara-dalàna avokoa ny vola rehefa misy ny lozam-pifamoivozana mitranga. Dia toy misongadina izay ny azona ilazana azy. Tena niakatra. Misy ihany fahasahirana taloha, tena taloha be izay fa tatoriana. Tamin'ny fitondroana nanomboka tao amin'ny dimy sy roa arivo hatramin'izao dia mahita izay a fa tena misongadina. Io moa orofoiny ny isan'ny fiara fiantoana moa nataonay ny isan'ny fiara intoana atao amin'ny mama dia mitombo isataona tsy amanjatony fa amin'ny arivony. Eo an-danin'izany moa ny fanokafana andreo le masovo point de vente ny filazaza dia manentsika tena miazakazaka zay amin'izay satria zay ny tedavy le mpanjifa aminay ny fandaovana volan'olona misy moa nytenin'olona manao hoe tsy manto volo ty mamaty tsy mamenatra any teny zany taloha zany rakizo ny fitenenana fa tsy amin'izao fotoanaizao raha vatonga ao ianao dia efa tsy maintsy miteny hoe amin'izao anao maka ny seka na amin'izao anao maka nyity fa ny zavatra mampanahino ke dia zao hoe misy olona tsy mahafantatra le tokony ataony hoe apetraka ny déclaration dia manao expertise anao zay anao vao maka vola fa andrasany hoe ny mama no anao ny expertise a ny antso anazy a dia tsy fantala izy misy ara-moa seka efa vita amanjatony tsisy maka le izy miazakazaka fotsiny ny olona hoe ahoana le anay vita le sika izy raha tsy hita maka an'le izy fa nefa zay dia miezaka hatrany hatrany a ny analana zany hoe trosa mama zany ary dia hatramin'izao zay aloha de hoe tsisy milahatra ohatra ny taloha mifaka vola zany e sy tonga hoe dia fitaniaraka ny tokony ho izy misy milaza hoe tsy mando volo zay ary zay zao dia miantso hoe raha misy mana dosie tsy naloha mama vola any tongava fa vonina amin'ny zay a hoe inona ny antony. Ho an'ny taona roapolo sy roa arivo anisan'ny asa lehibe tanterahana ny fanokafana masovon'ny mama any amin'ny distrika samihafa toy ny any Antala, Voahimara. Noho ny fahatongavan'ny taona vaovao toy ny fanaon'ny isan-taona ny tranom-piantoana mama dia nanolotra fanomezana ho andreo mponina ao anatin'ny fokontany ambalavao hisotry ny maraina teo no nanoloran'izany. Ty andro hoany ity moa fomba fafanao zany ity ny tena marina mba fiarahana fala mba fanampiana ihany koa sosial eto amin'ny fokontany misy amin'ny mama miaratsy fa fokontany ambalavao misy amin'ny mama dia fafanao zany izy ity misy eo atao an'ny ankizy a misy atao an'lehibe a. Mihoatra ny roapolo amin'nyzato ny mponina anazo fanomezana avy amin'ny mama teto amin'ny fokontany ambalavao isotry ireto.